Iavako malala amin'ny tompo ho aminareo mandrakariva ane ny fahasoavan'i Jesosa Kristy tompontsika. Amen. Ankalazao izay nataon'ny tompo taminao. Ankalazao izay nataon'ny tompo taminao. Tarafintsika amin'izay nataon'i Maria ao amin'ny Lioka toko voalohany ny andininy fahaenina amby efapolo hatramin'ny andininy fahadimy amby dimapolo. Ankalazao izay nataon'ny tompo taminao. Fihirana izay nataon'i Maria renin'i Jesosa rehefa avy nandray ny tso-drano avy tamin'ny Elizabeta rahavaviny izy. Rehefa fantatra Elizabeta fa mitondra ao an-kibo ny tompo i Maria dia noteneniny hoe sambatra ianao, ho tahina ianao, ka indro velokira i Maria renin'i Jesosa. Rehefa jerentsika tsara ny votoatony ity hira nataon'i Maria ity dia hira mitodika amin'Andriamanitra lehibe, midera an'Andriamanitra lehibe. Tsy hitantsika taratra ato mihitsy na kely aza ny filazana ny Elizabeta ohatra na ny filazana any John izay ny bitaka tao akibo izay antony lay tso-drano nataon'i Elizabeta, fa nitodika avy hatrany Maria makany amin'Andriamanitra lehibe, lay Andriamanitra mpamindra fo, Andriamanitra mpanao ny tsara. Asongadiny Maria amin'ity hira ity fa ny fahalehibiazan'Andriamanitra, ny famindram-pony no natonga azy ny safidy an'i Maria hitondra ankibo ny tompo. Hita eto fa vehivavy toy ny vehivavy rehetra ihany izy, tsy manana fiavahana manokana, tsy mba irony izay atao hoe misongadiny, fa vehivavy tsotra kanefa feno fanetreteny no novidian'Andriamanitra hitrotro ankibo an'i Jesosy Kristy, lay zanak'Andriamanitra, lay Andriamanitra. Ka dia indro Maria feno fisaorana, feno fankalazana, feno fiderana an'Andriamanitra. Hitantsika taratra eto fa ambaran'i Maria fa notanterahan'Andriamanitra lehibe tao amin'izy Maria ny tohian'ny fanekena izay efa natao tamin'ny Abrahama, fa izay hamarinin'Andriamanitra tao amin'i Maria ny fahatanterahan'ny teny fikasana ny amin'ny hiaviany ilay mpamonjy. Dia indro miaiky i Maria fa renin'ny tompo izy, ny tompo izay hamonjy izao tontolo izao, hamonjy ilay taranaka voafidy ary hamonjy azy Maria renin'ny tompo rahateoko. Nasandratry Maria ny hira fiderana anehony izay rehetra nataon'ny tompo taminy, ny zava-dehibe izay nataon'Andriamanitra taminy. Ianao ihany koa ryhavako malala, mety tsy hitrotro ankibo any Jesosy Kristy tahaka an'i Maria ianao, kanefa miaraka manaiky isika fa efa nanao zava-dehibe teo amin'ny fiainanao Andriamanitra, efa nanao zavatra maro samihafa teo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Ireny no andeha entina hiderana sy hanomezana voninahitra azy. Manomboka mankalaza ny vanim-potoanan'ny advento isika izao, advento izay manasongadina ny loko maitso izay manambara ny fanantenana an'Andriamanitra. Ka ianao ihany koa manantena tahaka an'i Maria na dia mbola tsy niteraka ary izy, dia fantany fa ho tanterahan'Andriamanitra
ny teny fikasana mananteny izy fa ho tanteraka izay nylazainy anjely ho anao ihany koa manana fanantenana amin'izao vanim-potoana ny advento izao hialao ny fahasorisorenana ny ankiviny ny fahaketrahana eny mitsangana raiso ho fiangana vaovao anao zao advento zao ary ihany koa afahanao mankalaza an'andriamanitra mameno ny adventonao ny fitsenanao ny krismasy amin'ny fankalazana an'andriamanitra ny amin'izay efa nataon'andriamanitra taminao ny amin'ny sosesehena zay narotsany taminao ny amin'ny fahasoavana marobe tsy tambo isaina izay efa nataon'andriamanitra taminao mandeha anariavako ankalazao ny tompoandriamanitra tamin'izay efa nataony taminao dia ho an'andriamanitra ireriany ny voninahitra amen ivavaka isika tompo andriamanitra tsy toa andriamanitra ianao a andriamanitra manao zava-dehibe teo amin'ny fiainanay tsy takatry ny sainay ny fahalehibiazanao sy izay rehetra nataonao teo aminay fa zavatra ray loha no fantatray namonjy anay ianao izay zay mpanompo tsy mahasoa amin'ny tokony nataonay ihany nataonay ary izay tokony nataonay ary tsy efanay akory izay zay tsinotsinona izay zay kely indrindra amin'ny olona rehetra kanefa nofidinao hitondra ny anaranao hitory ny filazantsaranao ka dia mankalazanao zahay amin'ny fonay rehetra amin'ity herinandro vaovao ity amin'izao vanim-potoanany fanantenana izao no anantenanay ianao andriamanitra hiasa mahery eo anivinay hitondra zava-baovao hanarina sy hanavao ny tany rehetra dia amin'ny anaran'i jesosy tompo no anaovanay izany mivavaka izany amena.